Saiky tsy tantarako ihany fa tantarako ihany nareo. Za nge nanantona an'i Njakatiana tany amin'ny RNS e, tamin'ny Paka farany teo. De ozy lery hoe ianao moa le Koto? Aa za tsy miresaka aminao, za tsy miresaka aminao ozy Njakatiana. De ozy aho hoe inona moa raharahiko anao na tsy resaka amiko ary ianao? Tsisy raharahiko anao mihitsy fa ianao mieritreritra ny tenanao fa iza? Iza ianao? No za ny anambitamby anao? Zay no teneniko an'i Njakatiana. De mipaha de gaga be daholo moa zany ny ny musicien manodidina teo a, de gaga koa ny olona mpandrombo anazy a, tsy azon'ny olona, tsy azon'ny olona le izy. Fa za tsy nanana arrière pensée mihitsy nanantona an'i Njakatiana ohatran'ireo mpihira rehetra antoniko ireo, manantona an-dry Mahery, manantona an'i Gothlieb, manantona an-dry Bodo, manantona an-dry Mirana, ry Mbola Talenta, i rehetrarehetra ireo zany natonako e. Ah, fa lery a tonga de tsy mila anah, de tsy rarahako satria inona moa rarahiko anazy, inona rarahiko anazy, fa izy mieritreritra ny tenany izy izy. Ka izay indrindra no tiako resahana androany hoe ny fahavoazana be, fahavoazana be amintsika gasy a, de tena manompo olona loatra. Atao tena ohatran'ny grand loatra le olona, tezaina amin'izay inona moa zany fandokafana lava zay le olona, de tsy tompon'ny tenany intsony, tsy fantany intsony aiza ny niveau misy anazy fa heveriny tena mahay be. Ny zaka tena eritreretiny fa tena mahay be izy e. Fa za olona objectif a, tsy hoe manakiana be fahatany, nareo no tsy miteny hoe manakiana be fahatany, fa za miteny eritreritra ohatrany hoe i Fara Gloom. Tsy hoe mi-offenser an'i Fara Gloom na mialona azy na inona moa zany hanala baraka anazy ny tenako hoe tsy tokony hoe misy manao publication hoe tena inona moa zany tolagaga ny olona ny fahaizany gitara. Aa kosa e! Aa kosa e! Za olona objectif a! Satria ve angamba vehivavy angamba de ohatrany hoe rehefa vehivavy mitendry de ohatrany hoe ambony be foana raha vao misy zavatra kely mahay inona moa zany do façon kely ny vehivavy zany de tsy maintsy dokafana ka za tsy d'accord am'zay inona moa zany manque d'objectivité zay a! Raha vao tarika zany ohatrany tamin'ny andron'ny Dily raha vao vehivavy daholo Dily a tamin'ireny mety tsy fantanareo akory angamba io Dily zany fa mihira ny manantena aho valiny aho tsy monandrandra izy irery tsy irery ianao tsy irery ianao ah raha vao vehivavy mitendry gitara mikapoka batterie inona moa zany anatin'le groupe tonga de miavaka ohatrany iza moa reny le Bengals reny ah ka tsy mety zany fa tsy maintsy tokony mitovy daholo zany lehilahy na vehivavy ah ka raha amiko raha i Fara Gloom de tsy tokony Gloom zany satria ny antony anaovana an'izay Gloom zany zany exceptionnel hoe vehivavy mahay mitendry gitara de exceptionnel fa tsy exceptionnel amiko zany fa raha za nahita ny iza ty zanaky Dodol za nahita ny zanaky Dodol nitendry basy a oay leleke tsy niresaka an'le izy mantsy aho satria manjary mitambatra mbola na inona moa zany na nahery vaika le resaka Dodol resaka inceste rehetra rehetra de tsy niresaka an'le izy aho fa tamin'iny nahafantarako azy tamin'iny affaire iny a de nijereko izy nitendry gitara tendry basy a fa tena manao zany a sady tena manao izy a no manana inona moa zany inona moa filazan'ireny mouvement scénique moa sa inona moa filazan'ireny présence scénique tena manao iny sipa iny de za zany rehefa mahay ny olona de mahay rehefa tsy mahay ny olona de tsy mahay de ohatr'izany Njakatiana Njakatiana tsy mahay a instrument zany Njakatiana. Omaly alika efa naninona ary ty zavatra ty to nivadika ohatr'izao. Ah, aleo avoaka eto. Ah, ny ahy rehefa mahay aho de mahay, rehefa tsy mahay de tsy mahay. Inona moa ny alaheloko manokana an'i Njakatiana? Izy ve nangalatra ny sipako izy sa adversaire-ko izy sa inona? Fa objectivement fotsiny, ary zay zavatra tokony hanananareo izay zavatra izay hoe tsy entin'ny fanatisme fotsiny. Fa rehefa tsy mahay le olona tsy haut niveau zany, tsy haut niveau amle hoe lazaina fa mahay. Izy moa mitendry izy, azo atao daholo mitendry, ohatranay koa raha mitendry. Fa amle niveau lazaina mahay a, tsy haut niveau lazaina mahay, tsy mpitendry clavier mihitsy Njakatiana, tsy mpitendry gitara koa Njakatiana, tsy mpitendry batterie. Fa inona ary teto na nivadika hafa le ay zao, zao izao mazavazava. Le latsahan'ny orana angambany. Ah, ka le fahavoazana be amintsika gasy a. Raha vao entina fanatisme de hiady par tous les moyens anamarinana. De inona zavatra ataon'zareo sao inona miresaka ny Fara Gloom io a? De hoy za hoe hay lah raha dofa sola fotsiny ny aile de navoako ny bossa nova nitendreko. Hoe zao ve ny do fa sol? Tsy do fa sol mihitsy zao fa misy accord be dia be ao. Dina indray ny critique ny sasany. Ah ny tanalahy maisatra be. Ah inona moa zany zao. Ka za ela tsy nitendry, firy taona tsy nitendry, impiry isan-taona aho vao mba mandray gitara. De critiquena daholo daholo io nefany manazava fotsiny aho hoe misy bandy inona moa zany guitariste zay miseho milay be ao, miseho manazava technique. Inona moa ny antony critiqueny ny fomba tsy fitendreko, inona ny antony? Anamarinana fa Fara Gloum mahay mitendry gitara. Zay nge le fahadisoana e. Hoe raha vao manakina zany ianao na miteny ny hevitrao, tsy manakina moa zany miteny ny hevitro hoe ah amiko kosa i Fara Gloum tsy grand guitariste e. De inona zany de tadiavana fika daholo zany ny zavatra tendreko. Io zany de mitovy tsisy hafa am'le hoe mitovy tsisy hafa miteny zany ohatra hoe tsy mahay kosa rangahy le ekipan'ny football ny mandrango bato. De miala avy any ndray de elah ve mahay baolina noho i Messi. Hitanao le mabado le raisonnement. Za zany raha miteny zany tsy mahay, zay ny constat. Mijery ny baolina ny mandrango bato sy contre Sabotsy Namehana de tsy mahay kosa angaha le mandrango bato a. De iny zany de za zany critiquena elah be kibo, elah zany oviana lah mba hanao baolina, avoahy ny fahaizan'lah, zay ny abadona amy gasy a rehefa miady hevitra. Ka io bandy guitariste ao, le guitariste io tsy fantatra akory satria raha guitariste zany fantapantatra ao daholo, ohatran'ny Hery Toty, ry Sesely, ry reny iza moa ry Mahery reny guitariste henjany reny, ry Solo Asambarana. Hein? Fa le bandy io raha bandy tsy tazana akory aho fa za no sous-estimeny, nefa za olona mpanasa vilia ny asako, de ahoana moa zany sous-estimeny hoe ah ny droite lah ohatry zao, ah zao sy zao, fa ny zavatra nazavaiko tsy le sujet mihitsy ny resaha, zavatra azavaiko de zao, lazay lah fa mitendry inona moa zany do fa sol de asehoko anlah fa tsy mitendry do fa sol, zay fotsiny, de teneniko hoe asaivo ataon'ny Fara Gloum io raha ho hainy, na hoe asaivo ataon'i Njakatiana io raha hainy io bossa nova io, Garota de l'Ipanema. Asaivo ataony io, za afaka mbola mitendry koa Agua de Marcos, afaka mitendry i Corcovado, afaka tendreko zany fa sûr 100% fa tsy hain'i Njakatiana zany, tsy hain'i Fara Gloum. De raha vao manazava zany anao mikasika zavatra zay a, de miala avy any ny olona rehetrarehetra, de zao ve fitendry an'lah zao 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 zao, tsy voatery mitovy niveau am Ronaldo na mitovy am Messi vao afaka hiteny hoe tsy mahay ny ekipan'ny iza moa Sabotsy Namehina. Zay nge le izy e, fa raha vao bado ny olona de anao gesto le bandy avoaka anao le terme technique e, manina ny tanalahy zao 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 zao, mais bien sûr za mpanasa vilia ny asako fa tsy mitendry gitara, fa za fotsiny mahafantatra hoe tsy mahay izy moa Fara Gloum. Zay le izy, de i Njakatiana zany a de lasa arrogant be, lasa mibontsina be, tsy fantany intsony ny faiblesse-ny a, rehefa ohatra ka trop loatra le inona moa zany le fanatisme, trop loatra le zavatra ataon'ny gasy amina olona zany e. De zay no mahatonga ny ry Andry Rajoelina tsy azo kianina mihitsy, tonga de gadrany na tifirina ialahy na vonoina ialahy rehefa kianina, satria tsy zatra an'izay ny gasy, tsy zatra ny hoe kianina hoe fantatra zao iza moa i Andry Rajoelina fa tsy maninona, fantatra zao fa ny projet ataony fotodrafitrasa tsisy lavana azy, vola trosana avy ery de anaovany fotodrafitrasa, anaovany colisée, anaovany an'io zavatra tsisy mamerim-bolana ny ray fa de trosa midoboka midoboka mitrosa, fa tsy azo kianina amin'io izy satria be dia be miaro anazy raha vao kianina. Ka ny anafarako anareo androany a de mba mizara ry reto a, manana objectivité amin'ny fiainana, tsy hoe rehefa tianao Njakatiana de rovanao hatramin'ny farany, fa matoa zany miteny hoe tsy ohatr'izany mihitsy a ny mpitendry gitara, tsy ohatran'io fitendry Njakatiana io, tsy ohatr'izany tsy mpitendry sax marina, fa mety inona moa zany manimba ny tsena Njakatiana zay, satria Njakatiana tia ampiseho amin'ny olona hoe izy tout instrument hein, de commerce ny azy ataony commerce amizay ny be dia be koa ny bandy tsy mahay mozika, de vao mahita lazy mandray sax de tena tay be lery, mitendry batterie tay be lery, nefa tsy tay be lery anazy a, fond de commerce ny azy hein, de normal izy raha génère. Za miteny hoe tsy mahay izy a, fa tokony accepter izy hoe misy olona miteny hoe tsy mahay, tsy za zao mihitsy itenany iza moa hoe tsy mahay miry Gottlieb na i Lily, tsy possible zany, tsy za zao mihitsy hiteny hoe Lalatiana tsy mahay mihira na i Body tsy mahay mihira, tsy possible zany, tsy za zao mihitsy ny tenany hoe ry i Mbola Talenta tsy mahay mitendry na iry i Poppins na ile bandy ry nisy bandy ny inona moa zany resaka ny Fara Gloum de misy bandy maka ny sariny niantra sary niantra de hoe ahoana ialahy amity bebe, ahoana ialahy amity, mahay izy ko, mahay izy, de zany ampitovilina am'le bandy mahay be. Satria za manakiana ny faragnoma de tsy maintsy hitovy amin'ny ny antra ve ny fahaizako? Zay le mahabado an'le discussion. Taritina hivoaka foana le izy hors sujet foana ny gasy afaka miady hevitra. Toy zao raha mahay ara ny antra, hay tena mahay le ry a, fa raha reny vol le ry reny no entina aty andafy aty reny tsy tafiditra anaty groupe reny. De gaga am'zany lesany, mety tsy hino am'zany lesany. Tsy tafiditra anaty groupe reny, aty izy mbola henjana be zany fahaizana gitara zany, zavatra ny olona manana technique, manao conservatoire ny olona. Ah, tsy haiko na nianatra tamin'izy le io na nianatra tamin'izy fa mety ho diso aho fa fahitako ny fipetraky tanan'le ry a, tsy manana technique le hoe tena le conventionnel le ry, fa afaka soatanareo eo amin'ny commentaire ihany hoe taiza le ry nianatra gitara, fa amiko a tsy manana technique hoe tena anina, fa raha ohatra hoe bandy manana technique de ohatran'ireny iza moa i Milon, bandy akamako Milon Kazara ay ny invité le ry tany an-trano a, zay le tano a nisakafo tany an-trano a, nihinana gigot be zay sy Milon, satria reo musicien reo, reo bandy musicien reo a de namako reo. Ah, tia anah reo bandy reo satria za bandy franc za miteny iny fa tsy ireo musicien reo a tsisy hanao commentaire mihitsy hoe Njakatiana tsy mahay, jamais de la vie, satria samy artiste tsy hifampiteny da et de deux manimba ny sa carrière zany. Ah, fa aty amiko raha ohatra ka inona moa zany zay miresaka de aty amiko raha maneho ny heviny. Ah, ary matoa mi-insiste am raha teneniko aho de mba maka hevitra koa fa tsy za hitompo teny fantatro hoe mahay be na ohatr'izany. Hein, ary fomba fijery le izy. Fa reo musicien reo namako, i Milon zao Kazara, mpitendry gitara zany. Ho an'izay tsy mahafantatra, jereo zany Kazara zany a, Milon, tay be zany. Tay be zany, eritreretinao fa bandy mpanao hard rock a, fa mitendry classique. Mitendry classique, reny na de mahay fa za tsy miady hevitra rehefa mahay. Hein, na ery Mahery, ity Rakalm, Rakalm surnom-n'i Luc. Mahay mitendry gitara iny ry Toty, ry Sesel, ry clavier zany antanio ery Silo, ahoana zany fitendrena clavier zany amin'ny ery Silo e? Ah, ery iza moa i Li Eli, Eli Ngovitra, Angovongovitra. Namako zany Eli zany, namako i Nirina, Nirina vady mpitendry clavier namany iza moa vadin'i Ina, vadin'i Ina namako, namako be zany. Ah, ireo bandy ry sy Lucas Mahery ireo, mpiaraka amiko ireo. Na mpihira, ny mpihira ataontsika hoe ry Mirana. Mirana zany ah, tena chérie-ko zany. Coucou Mirana, Mirana Kabosy, coucou Mirana Kalavazo. Ka tiako tenenina hoe matoa ireo musiciens ireo, minamana amiko, mifandray amiko, mandray anahy, de za tsy bandy ratsy loha hoe hi-casser fotsiny, hi-casser fotsiny. Fa matoa Njakatiana no tonga de mi-rejeter anahy de lehilahy tsy manana an'izay niveau, niveau-na recul zay. Tsy manana an'le le hoe esprit ouvert le izy zany afaka mijery hoe marina ny tenin'le izy zany, tokony hiezaka aho satria za asako zao sy zao sy zao sy zao, fa izy tsy amin'izany. Ambany be ny niveau-ny, niveau Njakatiana amin'ny resaka ty. De en plus n'izany an, itsika gasy mihitsy manosika anazy any amin'ny toerana any ambony any an, de tsy mahatsiaro tena intsony le olona, tsy fantany intsony an aiza ho aiza ny niveau-ny, satria ny tsika gasy de ny mandromby ihany, mandromby ihany. Taiza moa nareo nahita gasy mba nanakiana, nanakiana hoe fomba fijeriko an'le izy zao, na fomba fijeriko an'le izy, tsy azo atao zany, tabou zany amin'ny gasy. Raha vao miteny ianao de miady amin'ny anona indray, io fa hiady amin'iny indray, mpila ady, manakiana olona foana ny asan'io, mais bien sûr, zay ny asako eto amin'ny pejy, raha ohatra ka tsy fantatrareo aho de manakiana ny asako eto amin'ny pejy, zay mba mahafinaritra ahy, ah, tsy mila buzz, tsy mila vola, tsy mila tapitapy saina, tsy mila ninoninona, fa inona zany, mandehandeha ohatr'izao aho zany rehefa tsy miasa, de mba misy hevitra tiako ampitaina de miteny aho, ah, fa zay tsy tantin'ny gasy mihitsy zay an, ka raha ohatra nareo tsy zatra an'izay fanakianana zay, tsisy hanakiana mihitsy an, na tsisy hanome ny heviny mihitsy an, de io nareo vodiny io, vodiny hatramin'ny farany Madagascar satria tsy azo atao ny manakiana, tsy azo atao ny manome hevitra, tsy azo atao niniana, de io ataon'i Andry Rajoelina Maningana io, tsy mahazo manome hevitra, tsy mahazo manakiana, tsy mahazo manao niniana satria zay le culture voa, inona moa zany volena, zay le izy, ka raha Njakatiana, mety ho henonareo zany ity satria misy mitatitra any aminazy any, de averiko hoe tsy mahay izy na faly amiko izy na tsy faly amiko, ary tsisy raha alaiko anazy, inona raha alaiko an'i Njakatiana, za nga ambany noho Njakatiana, samy manana ny asany io, fa nga elah grand be amin'iny, tsy grand zany lah, reny hiran'lah reny hira do fa sol daholo reny, tsy nahita hira sarotra nandray ny hiran'i Njakatiana. Ah, boîte au rythme daholo daholo ny batterie anatin'ny hiran'i Njakatiana. Hitanao raha malagasy e, mahafinaritra anareo le izy satria léger, léger le hira, simple. Fa tsy zany mihitsy ah ny hira, inona moa zany tena feno, complet. Fa minoa ny hiran'i Johary nareo de hitanareo ahoana zany hira zany, Spy Blues. Tsy ho tianareo zany satria le son, le ensemble vocal quatre voix ah. Sy le note ao anatiny ao a, tsy zatra mihaino an'izany ny sofinareo. Spy Blues any iza moa i Johary na reny ty trio na Teo Ty reny, Teo Soa. Jereo reny. Na mihainoa i Ary Ratsimbazafy. Andriamanitra fitiavana sa inona moa zany fony aho na iza moa manina le Tyrol moa ah mino ny hirany isa moa i Aretsambazaha de hitanao ahoana zany indrindra moa fa tsy lazaina intsony a ny hirany Rija Ramanantoanina, hirany Rija Ramanantoanina izy rehetra rehetra kadada be daholo ny hira ny anatiny ao. Tsy zatra an'izany feonareo satria ny sofinareo satria nareo zatra mipeno hira bas de gamme. De hira tsotra no mety aminareo. Hiran'i Mopcam mety aminareo. Hiran'i iza moa Rimka, Rimka, Rotsiman, hiran'i Hery Reny no mahazatra anareo reny. Nareo tsy zatra zavatra sarotra. Fa raha mihaino nareo, raha ohatra te hitovy niveau amiko nareo amin'ny resaka mozika, ny analyse rehetra rehetra dia minoa ny Rizy Ramanantoanina, minoa ny Lalatiana, na minoa fotsiny ary ny iza moa ny Tianjama, Tianjama regarega, regarega ny Tianjama, jereo ange eh, ny entrée fotsiny amin'ny iza moa i regarega, drin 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 drin, asiavo tendreny Njakatiana zay ahitantsika an'izany, entrée amin'ny regarega, impiry miova tonalité iny, impiry miova ton iny zavatra iny. Iny hiran'i Regarega iny, impiry miova rythme iny, jereo ny batterie ao anatin'iny, jereo ny gitara ao anatin'iny, gitara ao olona henjana be ny mitendry gitara ao, ah, jereo ny fitendry gitaran'i i Jackson zanak'i Jajoba, reny mpitendry gitara reny, zay le izy e, sur daholo.